Lafim-baovao hafa kosa indray dia isan'ny olana goavana misy eto Madagasikara ny resaka fananatany. Olana ao anatin'izany ny fisian'ny resaka bokorovitra izay varavarana misokatra ho an'ny resaka risoriso sy ny kolikoly. Eny anivon'ireo sampandrarany fananatany eto Madagasikara. Nisy ny famolavolanina lalàna entina amahana izay olan'ny bokorovitra izay ary efa novolavolaina ihany koa ny didy fampiarana izay notanterahana tamin'ity androany ity ny atrikasa andiniana izany farany melohany tondrana izany eo anivon'ny governemanta sy ny ministra melohany izay tena ampiarana izay lalàna izay. Fanadihadiana eo amin'ny sariny Mamy Rasoanevo. Amahana ny olan'ny fananatany indrindra fa ny olan'ny bokorovitra izay miteraka kolikoly eny anivon'ny sampandrarana fananatany eto Madagasikara, ity lalàna no volavolaina mikasika ny olan'ny bokorovitra ity. Lalàna izay niara-nidinika tamin'ireo mpiantsehatra rehetra sy nandraisana izay mety ho voakasika an'izany ahitana ny fiarahamonim-pirenena sy ireo mpahay lalàna maro. Androany dia mbola nitoy izany dinika fijerena ity famolavolana ity didy fampiarana ity tetsy amin'ny hôtely Ibis melohan'ny itondrana azy eny anivon'ny governemanta melohan'ny tena ampiarana izany lalàna ny bokorovitra izany. Mite tongatra any amina mafian'ny tany mihitsy dia lasa hoe efa tsisy porofa ny amin'ny sampanaraka dia ndao amorona titre vaovao zay ho an'izay manome vola vola be. Za zany ny olana mikasika an'ity tany ity no lay bokorovitra ary nitatra koa ary zany satria indraindray aza misy manao fananiana vitina ny boky any amin'ny sampandraram-panjakana adhevitra nanahirana be satria io ny tena varavarana ny danadana ny diran'ny risoriso sy ny fomba ratsy amin'ity resaka tany ity. Misy ary zany a lalàna ny volavolaina amahana ny olana amin'ity hoe bokorovitra ity, efa vita zay lalàna zay. Fa le lalàna tsy azo ampiarina manidina fotsiny lalàna raha vao tsisy didy fampiarana azy, de namola vola didy fampiarana na décret d'application le lalàna ary efa nandritry ny volana maromaro a na fotoana maromaro dia nidinina hoe io zany no ampiarana n'ilay de lalàna afahana miroso ny famahanany olana ateraka ity bokorovitra ity. Isan'ny vaaolana ihany koa ny digitalisation eo amin'ny sampandrarana fananatany zay a ifanampy amina ihany ko a anaovana modernisation ny sampandrarahan'ny fananatany fa tsy le hoe bokorovitra ihany dia mbola boky ihany ko no efa io ny olana dia mbola amerina boky ndray mandeha ndraiky ity dia ho rovitra indray any arina any a dia nanaiky sorana ny mpamatsy vola nanaiky hoe d'accord rehefa vononareo dia zay ko mba vononanampy anareo a dia hoe nidingana voalohany aloha ary ny amin'izao fotoana izao a nanaiky ry zareo nahazo taratasy tamin'ny mois de décembre teo a hoe anome atsika vola ry zareo a 5 millions de dollars anomboantsika azy fa rehefa mbola mila fanamponanareo dia teneny fa vonony zay fanampo izy izy 5 millions de dollars io a anisany ampiasananio a ny anaovan'izay modernisation ny sampandrarahan'ny fananatany zay digitalisation numérisation. Faharoa ananganantsika broy fotony fananatany any amin'ny commune zay tsy tafiditra ny kazef na reo le projet ohatra ny propfr sy ny namanyireo a ary fahatelo a anaovana tsy any amin'ny tany ndray fa any amin'ny permis de construire mba zavatra manara-penitra ihany ko zany a anatin'le ma projet mataky indray zay. Tetsy amin'ny Ibis moa no nanatanterahana ity atrikasa ity izay notarihan'ny ministra ny fananjarianany tany sy ny fananatany.